Vaovao hafa tanteraka kosa indray, omaly dia tonga nanome raha maimaimpoana teny amin'ny ivotoeram-pirenena momba ny famindrana raha eny amin'ny hopitaly HJRA ny andiany ilaina ao amin'ny ENAM. Amin'ny tompona andrem-panjakana ambony ny mpianatry ny ENAM mivondrona ao anatin'ny andiana ilaina dia nanolo tena nanome raha maimaimpoana izy ireo teo anivon'ny ivotoeram-pirenena misahana amin'ny famindrana raha etsy amin'ny HJRA. Mahatsiaro tena izany izay mpianatry ny promotion ilaina, enina fa nandeha mbola mpianatra ary fa manana andraikitra maro eto amin'ny firenena, dia izay mahatonga anay manome aina toy izao satria manome raha hono izany manome aina. Dia eto izany dia tsy hainy tsy hisaotran'ny talet jeneralin'ny knaps, tompony andraikitra rehetra ary ny mpiasan'ny knaps rehetra ary indrindra koa ny mpianatry ny promotion ilaina rehetra nahafahana nanatanteraka an'izao hetsika sosialy izao. 50% isan'andro ireo paosindray ilain'ny hopitaly ka ireo olona hatra-doza sy ireo vehivavy mpiteraka ny mila izany. Ny sokajin-drà rezus negatif no tena tsy ampy. Ny sokajin-drà no tena tsy misy izany a, dia ny sokajin-drà ny rezus negatif, izany hoe ilay niteneniko teny hoe o negatif, a negatif, b negatif, ab negatif. Anaovanay appelna annonce any amin'ny radio television sy ny gazety ilay izy dia hoe mitady rezus negatif, be rezus negatif izahay a, dia izy izany efa atao aminay contact ny fatsoana izy dia tonga zareo. 300 ireo mpianatra mivondrona amin'ny andiany ilaina miofana amin'ny sehatra maro lafy. Tafiditra amin'izany ny administrateur civil, fahasalamana, mpanaramasonetra, mpanaramasony asa, mpandraran'ny fonja, mpanaramasony varotra, ny topo, diplomata ary ny tompony andraikitry ny vola. Maharitra roa taona ny fianarana eo anivon'ny ENAM ka maro ny fandarana asa atao amin'izany. Fandarana asa ndray izany dia misy an'ilay levé de fond satria izay a dia efa madiva hivoaka amin'izao fotoana izao. Mitondra ny anjara brikina izay amin'ny fanasoavana ny mpiarabelona dia anao dipipoatra fohibe izay eny androibe any an-tanana ny fokontany manodidina rehetrarehetra izany. Amin'ny sabotsy izao no anaovana ny didipoatra fohibe eny androibe fa toy ny sepolom-panjakana rehetra dia misy ny fandraisan'ireo andian'ny zokony zandry aty aoriana. Journée d'immersion azanao izany a fandraisana mpianatra hoe anatin'ilay promotion misy ao anatin'ny sekoly izy. Dia anatin'izay izany a dia misy fihetsiketsena maro a sportive a, misy culturelle, dia misy koa izany karazana fanehoana ny tantara sy ny zavatrarehetra nataon'ny promotion ilaina ho an'ireo zandreo mba hahafahandreo makataka ny tsara izay nataonay. Amin'ny 5 febroary 2024 ny farana amin'ny fiofanan'ireto andiana ilaina ireto izay ahinony talet jeneralin'ny knaps ary zakarabekotora olona ka hiparitaka hiasa amin'ny sampara ara-panjakana manerana amin'ny Madagasikara izy ireo.